Noho ny afaka herinandro dia tonga ny fotoana amoran'ilay zaza ka natao hoe Jesoa no anarany. Dia nentin'ny Marisy Josefa tany Jerosalema ny zaza mba hatolotra ny tompo, ary nisy lehilahy tao an-tempoly izay marina sady mpivavaka. Efa nanome toky azy ny fanahy masina fa tsy ho faty izy raha tsy efa nahita an'ilay Kristy. Simeona no anarany. Tompo, alefaso andeha ampiadanana amin'izay tompanomponao araka ny tenina ambaranao. Fa ny masoko efa nahita ny famonjenao. Zaza no fidin'ny tompo ity. Ny tompo anie hitay ianareo. Rehefa natotosy ny adidin-drehetra araka ny lalàny Mosesy izy ireo dia niala tany Jerosalema ka niverina ho an'ny Nazareta. Noho ny fenitra ambin'ny folo taona Jesosa dia nentin'i Josefa sy Maria naka any Jerosalema ankalaza ny fetin'ny Paska. Fa noho ny nandeha ody izy ireo dia nihevitra fa tafara-dalana taminy zaza kanjo nijanona tany Jesosa. Dia niverina tany an-tanàna izy ireo nitady azy. Tamin'ny andro fahatelo izy vao hitany teo an-tempoly niara-nipetraka tamin'ireo mpampianatra sy ny loholona. Mba zanak'izy ary tia ny manontany toy izany. Avy any Nazareta izy, natao nefa niara-nody taminay. Azafady amin'ny hafanampony. Talanjona avokoa izay nandre azy. Nahoana ianao anaka ny nanao izao taminay? Indre zany tepitepinay sy rainao nitady anao. Nahoana kosa no nitady ahy ianareo? Hay tsy mbola fantatrareo fa tsy maintsy atao amin'ny tranony raiko aho? Dia niara-nody tamin'ny tany Nazareta Jesosa ary nitombo fahendrena sy taona sady nandroso fity tamin'Andriamanitra sy ny olona.